Yentik tanara lu ngkara ko. Mana na kwaje na fara fara sini? Sir la di sadi di sama. Jambalin. Jambalin. Efa nisy teo aloha izany natao nihetsika nataon'ireo tafika tamin'ny farany ilany faratry ny tany iny a ny tany amin'ny ilany atsimo ihany koa tokony tohizana izany ireny ary ny tompony andraikitra isaky ny tanàna izany a tokony miaro ary mijery an'ireny ilay fambolena rongony isan-tanàna ireny fa manjary ohatra mipiraitsy kombakomba amin'ilay mpamboly a lay tompony andraikitra ny fandriam-pahalemana sy ny tompony andraikitra amin'ny zavatra tsy mety ao amin'ny tanàna tokony tohizana isan-tanàna zany ireny a na isam-pokontany zany a na isaky nyireny karte rehetrarehetra ireny a zay ngamba nyvahaolana amin'io satria tsy maintsy tafavoaka foana io rehefa ohatra hoe tsy miara-mandray andraikitra zany a ny rehetrarehetra amin'ny fiparitahan'izao rongony zao ireo mpamboly mihitsy no enjehana voalohany satria marobe nge mpamboly e dia hatrany amin'ny foto mihitsy nyfongorona zany Tokony mametraka fotodrafitrasa crée d'emploi zany fanjakana dia mba hisian'ny ny tanora miasa zany satria tsy ampy ny asa dia mahatonga n'lay fiparitahan'la zava-mahadomelona dia atao mihitsy zany dia tsisy ividanan'la olana azy a dia asiana asa ny tanora amivanina zany zavatra rehetrarehetra tokony mba ekina ny tanora am'la zava-mahadomelona e tokony jerena akaiky hoe amin'ny olona mivarotra anazy zany e dia ireny aloha zany tokony jerena dia zay vao hita hoe mba voasoroka ilay izy vaaolana amin'ny fiparitahan'ny rongony amin'izao fotoana mila mena asa ny tanora dia ny isam-pokontany zany no tokony andray andraikitra hijery hoe atino mivarotra azy dia miteny tompony andraikitra tokony izany mba hoe atao mafimafy izany le sazy am'la izy am'la olona tratra manao an'la izy dia tokony mba enjakenjana zany le sazy atao aminy fandabazan'lakizy amin'ny fianarana aloha dia fitoranan'lakizy amin'ireny sampana fiangonana an'ireny omena zavatra atao ny tanora zavatra felam-boly zany sy ny karazany distraction karazany sport sy ny kolotsaina sy ny karazany Yentiky ny tanàna aloha nikara ko. Mana na kwaje na farafara sini? Sir ny lafi ny sadi di sama. Jambalin, jambalin. Jambalin, jambalin.